manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina. Amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tompo saina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Ampifitoana lehibe no iarabanantsika menakavy izay manaraka hatrany izay fandarana izao dia misy aminareo dia efa tonga fotoana tahaka an'izao dia efa vonimbonina miaino mijery makamakaina io dia sady manaraka an'izao fandarana izao a tonoka ao tanatin'ny tokantrano izay misy anao tia ny fahasoavana, ny fiadanana ary ny fanambinana. Ianarako pasteur André Alvarez. Miaraba reo pasteur Tofo. Ya miaraba ny pasteur ary miaraba ny mpijery atsaina rehetra tompoko atao anatin'ny tokantranontsika ato. Izay moa dia mino resy lahatra fa marotsika no manaraka an'ity fandarana ity a. Porofon'izany a ny reo karazan'olona maro samihafa izay miserasera amintsika zany pasteur Alvarez dia ny akamaroan'izy ireny dia mpanaraka ny fandarana eto amin'ny Amitié Télévision. Tsy adino ihany koa tsika rehetrarehetra eto Paris izay manaraka an'ity fandarana ity a, tsika aty a Dubai, aty a Liban, aty a Koweït. Ny zavatra mahavariana moa zany pasteur Alvarez dia aty amin'ny tany arabo aty dia feno malagasy, maro be ny malagasy manaraka an'ity fandarana ity a, izay ampaherezina manokana dia tonga aty aminay ny fitarainanareo amin'ireny le ento ambavaka dia mitondra ambavaka antsika izay tompoko mba ho tahin'Andriamanitra ianao ny mitoerana izay misy anao any izany sy aty amin'ny faritra maro samihafa manerana an'izao tontolo izao, ary indrindra moa tsika eto Madagasikara aty amin'ny faritra izay andrenesanao ny sy jerenao ity fandarana ity. Indray vavaka antsika amin'izao fotoana izao a metraka an'ity fotoana ity mba ny fitarihan'ny fanahy masina. Zavatra tompoko raha eo dia misaotra anao zay satria mbola afaka hianatra indray ty bokyny Deutéronomia toko 5 amin'izao fotoana izao. Mangataka ny fanahy masina, le fanahy mpampianatra, mpitarika amin'ny marina rehetra ombanay. Ny teninao dia vahaolana amin'ny lafim-piainana rehetra, na amin'ny fahasalamana, na amin'ny lafiny ara-bola, na amin'ny ara-toekarena, na amin'ny fiainana tokantrano, na amin'ny lafiny ara-panahy, na amin'ny fianaran'ny ankizy, na amin'ny fakatiavana anatin'ny tokantranonao sy ny fiarahamoninao dia tenin'Andriamanitra mifeny zavatra rehetra ka dia aoka ny teninao, aoka ny teninao marina izay nambaranao anay amin'izao fotoana izao dia isy fiantraikany lehibe amin'ny tsirairay avy a. Mangataka ny fanahy masina mpianatra hitarika anay marina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lasa antsika pasteur Deutéronomia toko 5 andiny voalohany hatramin'ny andininy fa 30 zany ny amin'ny didi 10. Ary Mosesy niantsony Israely rehetra ka nanao taminy hoe ry Israely eo nihaino ny didy sy ny fitsipika izay lazaiko eto anatrehanareo anio ka ianaro reo sy mitandrema mankato azy. Jehovah-Andriamantsika nanao fanekena tamintsika tany Horeba, tsy tamin'ny razantsika no nanaovany Jehovah izany fanekena izany fa tamintsika dia isika rehetra izay samy mbola velona eto anio. Ny teny nifanatrika taminareo Jehovah teo tendrombohitra tao amin'ny afo, izaho nitsangana teo amin'ny alelan'i Jehovah sy anareo tamin'izany andro zany anambara aminareo ny tenin'i Jehovah fa natahotra noho ny fahitana ny afo ianareo ka tsy niakatra tao amin'ny tendrombohitra ka hoy izy. Diny fahinana dity voalohany izao Jehovah-Andriamanitra izay nitoroanao voaka tany amin'ny tany Egypta tamin'ny tranon'andevozana, aza manan'Andriamanitra hafa fa izao ihany. Dity faharoa aza manao sady zavatra voasikotra ho anao na izay mety endriky ny zavatra any amin'ny lanitra ambony na izay ty amin'ny tany ambany na izay ny amin'ny rano ambanin'ny tany. Manaraka aza mikohoka anatrehany ary aza manompo azy fa izao Jehovah-Andriamanitra ao dia Andriamanitra saro-piaro ka mamaly ny eloko ny ray amin'ny zanaka hatramin'izafy afo sy ny zafin-doalika dia amin'izay mankahala ahy.
nefa kosa mamindra fo amin'ny olona arivo mandimby zay tiaka amin'ny tandrona ny didiko aza manononona foana ny anaran'i Jehovahandriamanitra ao fa tsy ataon'i Jehovah tsy manatsia zay manonona foana ny anarany mitandrema ny andro sabata anamasina azy araka n'izay nandidin'i Jehovahandriamanitra ao anao enemana no iasanao sy naovanao ny raharanao rehetra fa sabatan'i Jehovahandriamanitra ao ny andro fafito koa aza manao raharaha kory ianao amin'izany na zanakao lahy na zanakao vavy na ankizy lahinao na ankizy vavinao na niombonao na birikinao na biby fiomponao rehetra na vahinao zay tafiditra mbavadinao mba tsara ny ankizy lahinao sy ny ankizy vavinao tahaka anao koa ary tsarovy fa andefy tany amin'ny tany Egipta ianao ka tanana mahery-tsanitra intsitra no hitorany Jehovahandriamanitra ao anao nivoaka avy tany zany nandiny Jehovahandriamanitra ao anao hitandrina ny andro sabata manajany raisiny reninao arak'izay nandiny Jehovahandriamanitra ao anao mba ho maro andro ianao ary mba hita soany amin'ny tany zay omeny Jehovahandriamanitra ao anao aza mamono olona aza mijangajanga aza mangalatra ary aza mety ho vavolombelona mandainga na meloko ny namanao ary aza mitsiritra ny vadiny namanao ary aza mitsiritra ny tany namanao na ny taniny na ny ankizy lahy na ny ankizy vavy na ny omby na ny brikiny na zay mety ho namanao akory aza ireteny reny no lazainy Jehovah tamin'ny feo mahery tamin'ny afo sy ny rahona alina Ezipito raha nivory teo an-tendrombohitra ianareo ka dia tsy nampiny intsony ary nosoratany tamin'ny vato fisaka roa ireo ka natolony ahy ary rehefa renareo feo tao amin'ny aiziny raha nirehitra afo ny tendrombohitra dia nanatona ianareo dia ny loham-pirenenareo rehetra sy ny lolonareo ka ho ianareo io efa nampahitan'i Jehovahandriamantsika ny voninahitra sy ny fahalebiazana sika ary rehefa rehtsika ny feony avy tao amin'ny afo koa efa hitantsika androany fa Andriamanitra miteny amin'ny olona nefa velona ihany izy koa ankehitriny nahoana no faty izay fa andevona anay io afo lehibe io raha mbola mandre feon'i Jehovahandriamantsika indray izay dia ho faty ka izy moa amin'ny nofo rehetra no efa nandre ny feon'Andriamanitra velona ny teny tamin'ny afo tahaka atsika ka velona ihany manatona ianao ka mihaino zay rehetra lazain'i Jehovahandriamantsika ary ianao nao ka ilaza aminay zay rehetra lazain'i Jehovahandriamantsika aminao dia ho henonay ka rahanay zany ary Jehovah nandre ny teninareo raha niteny tamika ianareo ka hoy izy tamiko efa raiko niten'ireo olo reo zay nolazainy taminao ka tsara zay rehetra nolazainy endraneka mba anana foto zany izy atahorany asiny hitandremany didiko rehetra mandrakariva mba hita soa izy sy ny tarana mandrakizay mandehana ka lazao aminy hoe miverenana andainareo ianareo fa ianao kosa dia mijanona eto anilako ka ho lazaiko aminao ny lalàna rehetra sy ny didy ary ny fitsipika zay ampianarina ho azy mba harano any amin'ny tany zay omeko ho azy olovana koa tandremo mba anao arak'izay efa nandidiny Jehovahandriamanitra reo anareo aza vilona ao amin'ny akavanana na ao amin'ny akavia fa ny lalana rehetra zay nandidiny Jehovahandriamanitra reo anareo no ale anareo mba ho velona ianareo ka hita soa ary maro andro any amin'ny tany zay olovanareo pasteur ya ny lalàna moa zany ny pasteur Alvarez atao anatin'ny baiboly dia nomen'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely mba hitaizana ireo zanak'Israely ireo hatahotra an'Andriamanitra nomena zanak'Israely zany mba hatahorana an'Andriamanitra arak'ilay Deutéronomie toko 4 iny ozy izy nysoratra masina manao hoe fanilon'ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao zany hoe ny fankatoavana ny fitandremana ny didin'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra dia mitondra azavana eo amin'ny fiainan'ny olona iray raha nametraka didy Andriamanitra na nametraka lalàna teo amin'ny fireneny zanak'Israely dia tsy natao mihitsy angejanan'izy ireo na natao hoe sanatrian'izany hifehezana be fahatany ho andreo zanak'Israely ireo fa arak'ilay teniko teo zay hoe natao lay lalàna sy didy mba hatahoran'ny olona natahoran'ny zanak'Israely an'Andriamanitra ary nataon'Andriamanitra ihany koa lay lalàna sy didy mba hiavahan'ilay zanak'Israely amin'ny firenena hafa zany hoe nampiavaka ny zanak'Israely tamin'ny firenena hafa zany pasteur Alvarez dia ity lalàna sy didy izay nomen'Andriamanitra ity fa ifanazavaina teto moa ny mahakasika manokana an'ity resaka didy folo ty dia izy io pasteur lay didy folo ny mampiavaka kely azy fotsiny amin'ilay didy rehetrarehetra dia ny ratsatanan'Andriamanitra no nanoratra n'izy io zany hoe ny lalàna rehetra dia nomena tamin'ny alalan'ny Mosesy
ary dia novakiny Mosesy tamin'ny zanak'Israely fa ny didy folo dia io rery ihany no teny nosoratany ratsan-tanan'Andriamanitra atao anatin'ny baiboly sy ilay ao amin'ny Daniel toko 5 angamba izay le hoe mene tekela o paresina reo ihany no ratsan-tanan'Andriamanitra no nanoratra azy fa ankoatran'izay zany hoe olombelona no nomena azy dia nosoratany Mosesy ilay teny fa ny didy folo dia nomena tamin'ny alalan'ny ratsan-tanan'Andriamanitra mihitsy raha avaka itsika ihany koa ohatra ny apokalypsy toko 5:15 dia milaza n'ilay taberna kely any an-danitra dia tsy inona kory fa ny didy folo misy naray mametraka fanontaniana ny hoe fa inona mbola ataon'ny didy folo any an-danitra inona no ataon'ny didy folo any fa laingy zany resahanareo zany dia ny baiboly no mamaritra azy fa mbola tazana any lay didy folo zany hoe ny original n'ilay didy folo zany dia mbola any an-danitra mandrakandroany fa io nomenantsika io zany li tsy hoe photocopie fa tena sarin'le any an-danitra mihitsy no nomena aty ambonin'ny tany ary nosoratana ato anatin'ny baiboly pasteur Andrianena Alvarez dia ny mahafinaritra moa no amarin'ny bokin'ny Hébreu toko 9 sy ny toko 10 izy io hoe rehefa tonga aty amin'ny andron'ny fanekena vaovao tsika ka mandray ny fanahy masina ny olona anankiray dia hosorataka ao am-pono izy ny lalako sy ny fitsipiko ny didiko ka tonga azy andeha araka n'izany teniko zany ozy ny tenin'Andriamanitra zany pasteur Andrianena Alvarez zay le izy zany pasteur dia jereo tsara fa ireto didy folo reto eto amin'ity Deutéronome toko 5 ty dia nosoratany ratsan-tanan'Andriamanitra mba hasoatsika akoatra ny hoe mety misy adihevitra ny atsaikitsika ihany hoe atao anakory angany akatohan'izany dia any amin'le mahasoanao mihitsy aloha zany no ataontsika satria eritrereto any pasteur ohatra ozy Andriamanitra aza manan'Andriamanitra fa izao ihany tsara le zany pasteur Alvarez tsara be Andriamanitra tsy mila mpanohana ary tsy mila tohanana Andriamanitra dia feno ka tsy mila n'izany hoe misy zavatra tsy ampy eo aminy fa izy no Andriamanitra ny nofo rehetra ka moa misy zava-mahagaga zay tsainy va ainy io raha laha sy anabavy malala Andriamanitra no namorona ny lanitra sy ny tasy zay rehetra eo aminy ary dia efa nresantsika teto maly hoe ny voninahitra ozy tsy meko ny hafa na ny fiderana ho an'ny sary zavatra voasokotra zay ny tenenany manao hoe aza manan'Andriamanitra hafa fa izao ihany tsy dia fomba fitenin'Andriamanitra mihitsy le miteny hoe izao ihany fa raha voaresaka voninahitra sy fiderana dia izao zay izy hatrizay ozy ka ho mandrakizay raha vao mahakasika ny toerany mihitsy zany ny voakitikitika dia milaza izy manao hoe je suis tena milaza an'izay mihitsy izy hoe za lay toerana mahandriamanitra azy aza manao sariny zavatra voasokotra efa nresantsika teto maly io fa le Deutéronome toko 9 no tena manambaran'izy io pasteur hoe na masoandro na sarina volana na sarina lehilahy na sarina vehivavy na biby mandady na biby mikisaka na azan-drano anatin'ny ranomasina na ny volana makitany eny amin'ny lanitra na olombelona ny rehetrarehetra mihitsy zany ka manao sariny zavatra voasokotra dia tsy akasitran'Andriamanitra zay zavatra zay pasteur Andrianena Alvarez aza manononona foana ny anaran'i Jehovahandriamanitra ao ety mandainka aza manonononopona ny anaran'i Jehovahandriamanitra ao io moa zany dia indraindray izy io betsaka ny adihevitra mahakasika an'izy io eo amin'le hoe anaran'Andriamanitra le hoe anaran'Andriamanitra fa ny zavatra mahafinaritra fotsiny zany valy teny tsotra no metsika an'retorondreto ny fomba fiteny eto amin'izao tontolo zao dia tsy tambosaina tao arinany tilikambon'ny babela na norenany olona ny tilikambon'ny babela amin'ny Genesis toko 1:10 dia ny kororoan'Andriamanitra ny fomba fitenin'ny olona dia misy miteny anglisy misy miteny frantsay misy miteny espaniola misy miteny grika misy miteny hébreu misy miteny sinoa misy miteny arabo misy miteny malagasy dia eto Madagasikara aza mbola misy teny karazany misy teny paritra maro isan-karazany any amin'ny faritra sasany hoe vady dia lasa hoe valy mody dia lasa moly dia fomba fiteny dolodolo zany misy miteny ohatra fotsiny hoe niteny any afrikana zao anatin'ny firenena anankiray ohatra hoe Nigeria dia tsy mifandray fomba fiteny foko maro isan-karazany fa teny anglisy ny ifandraisana fa misy fomba fiteny hatrany amin'ny 700 nefa firenena anankiray dia maro be zany le fomba fiteny eran'izao tontolo zao dia misaotra an'Andriamanitra zany tsika eto Madagasikara fa nomeny ny teny malagasy ka lay anaran'Andriamanitra tamin'ny teny hébreu lay hoe
YWHVH zay pasteur Alvarez de nomeny amin'ilay anarantsika hoe Jehova ary ny olona nitsondriana Andriamanitra nanoratra nytony baiboly tony de olona manana ny fanahy masina pasteur re olona rehetrarehetra zany na inona anaran'Andriamanitra tonononao na Jehova na Jesosy na Yahoshua na Yahoshua na Yeshua na Yeso na Jesu de tokony ho resy lahatra ianao fa ny olona nanoratra n'ity baiboly ty de manana ny fanan'Andriamanitra ny olona nandika n'ity teny ity baiboly ty avy amin'ny teny hébreu nadika tamin'ny teny malagasy de manana ny fanan'Andriamanitra fa za mandika ty pasteur sarotra ny nandika an'io tamin'ny teny malagasy dikan'izay hoe nisy fanan'Andriamanitra nanampy an'reny olon'ireny amanjaty ny taonany ka raha ohatra manonona n'ilay anarany ianao hoe Jehova na Jesosy na Jesoa tsy anarana misy de samy teny mihitsy hoe anarana devoly zany pasteur sanatry iny zany anarana mahavontsy ny anaran'i Jesosy anarana mahavontsy ny anaran'i Jehova Andriamanitra mitondra fiovana eo amin'ny fiainan'ny olona izy ny tena lehibe ny pasteur de le fiovana entin'le anarany fa misy olona hoe manonona hoe ny anaran'le Andriamanitra ivavahany any ny tena izy nefa ny toetrany tsy mifanaraka amin'izany ny fiainany tsy mifanaraka amin'izany ny fitondrantenany tsy mifanaraka amin'izany nefa lazay fa ny anazy no Andriamanitra marina ka rehefa lazainao fa ny anao ny Andriamanitra marina de tazomy fotsiny ny anao fa ny anao zao manonona an'ity Jehova sy Jesosy ty zao zay de nizany izy am'tsaranay eto hoe miteny manao hoe tsy voavontsy ny anareo fa anarana amin'ny teny malagasy fa avy amin'ny Josy ny famonjena marina fa avy amin'ny Josy ny famonjena fa nomena amin'ny malagasy le izy de miteny malagasy tena azo atsona amin'ny teny malagasy mihitsy le izy pasteur Alvarez ary nizany izy am'tsara de hogaga ianao ndray andro any fa ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra zao lehilahy hitanao zao de hovarina ianao ary raha hita ambonin'ny tany ianao mialina ny olona manonona ny anaran'i Jesosy de ianao tsy tafiditra any fa ny olona manonona ny anaran'i Jesosy tranay zao tsy mialina mihitsy de tafiditra somatsara ary dia hogaga ianao hoe tena ary to tafiditra andry zalahy rehefa Jesosy ka marina le Jesosy ka marina le Jesosy pasteur resaka hoe pasteur tsy niforontsika fa ato anaty baiboly ao anaty baiboly tsy niforonona anaty baiboly de misy moa ny sasany ray eny io de solony an'le ny mahavarina ho ary tena mahavalalana reo le milaza hoe anarana hébreu ny anaran'i Jesosy mialatsiny le hoe anaran'ny zanak'Andriamanitra de nary zareo reo raha tsy mitovy hevitra misy le manonona le hoe Yeshua YESHUA de misy tay manonona le hoe Yahoshua de mandisany Yeshua nefa samy hébreu zareo de misy tay manonona le hoe Yahoshua de nary zareo anatin'izy zany tsy mitovy hevitra fa le Jesosy any nefa nitrombisiny zareo anankitelo tsy mitovy hevitra reo akoatran'izay zay tsy mitovy hevitra misy moa manonona an'le hoe Yehoso ndray Yehoso zay ndray zany no marina zany am'izao fotoana zao de any am'le Jesosy nitokisy satria le Jesosy tonona amin'ny teny malagasy misy hery be mihitsy asy anao rehefa manonona le anaran'i Jesosy tena tonga de hitanao hoe misy herin'Andriamanitra mihitsy maheno fotsiny hoe Jesosy de mitobotoboka be foko tonga de tahitra hoe Jesosy sambatra tonga de sambatra ka le izy tsika tsy miteny hoe diso akory le teny hébreu tsy mandisa amin'ny teny hébreu tsika tsy mandisa amin'ny teny malagasy amin'ny teny frantsika tsika hoe Jésus Jesus na ohatraohatra zany tsy mandisa tsika pasteur Alvarez fa anarany io de tsy mitovy amin'ny anarana rehetrarehetra io ohatra hoe ny anarako zao pasteur Tovy de any amin'ny faritra rehetrarehetra maneran'izao tontolo zao mbola pasteur Tovy ihany fa ny anaran'ny tompo tsy zany mihitsy pasteur ny anaran'ny tompo manan-kery eran'izao tontolo zao manan-kery eran'izao tontolo zao ary misy heviny zany le anarana de zay no mahatonga an'io anarana io zany tena hoe tononona maneran'izao tontolo zao amin'ny foko pirenena sy ny samy hafa fiteny ary misaotra an'Andriamanitra fa tonga eto Madagasikara raha mba afaka miaraka mitehaka aminay an'olo zany tehaka ho an'i Jesosy tsika satria azo tonona amin'ny teny malagasy tsara mihitsy zany ny anaran'i Jesosy Kristy tompo iverenantsika le izy hoe aza manonona foana anaran'i Jehova Andriamanitra ao fa aza hoenty mantainga fa tsy ataon'i Jehova tsy manatsiny de hoe tsotra be le izy pasteur ozy izy mibaiboly zay rehetrarehetra manonona ny anaran'ny tompo aoka izy hiala am'ratsy zay le izy zany hoe ny anaran'ny tompo zany ka mbola ao anatin'ny faratsiny ianao ratsy toetra be fialonana tia kolikoly mijangajanga tia manao zavatra tsaraka sy tsapon'Andriamanitra nefa manonona ny anaran'ny tompo de aoka ianao hiala am'ratsy pasteur Alvarez meko anao ndray aloha de avy eo miverina ihany tsika mbola toizy anao ngamba ny fanazavana an'ty toko fa andininy momba le hoe toko andiny faharoambe folo ty de taona mbe toko vadimy andiny faharoambe folo izy io pasteur de misy tiako zavatra kotsindrina kely ngamba am'ty mitandremany andro sabaty ty anamasina azy fa tsy anazavan'izay momba sabaty zay fa ianao ngamba nanazava zay rehefa avy eo fa ny tiako vakiko ngela izy de no tsara pasteur andiny faharoambe folo
mitandrema ny andro sabata na masina azy araka izay nandidiany Jehovahandriamanitra ao anao enemana no iasanao sy anaovanao ny raharanao rehetra fa sabatany Jehovahandriamanitra ao ny andro fafito ko aza manao raharaha kory ianao amin'izany andro zany na zanakao lahy na zanakao vavy na ny ankizy lahinao na ankizy vavinao na ny ombinao na ny borikinao na bibibimpinao ny rehetra na vahininao zay tafiditra mba havadinao mba hitsara ny ankizy lahinao sy ny ankizy vavinao tahaka anao koa andimy fa 10 dia nosaraka antony hoe ary tsarovy fa andevy tany amin'ny tany Egypte ianao ka tanana mahery sandrahitsitra no itirano Jehovahandriamanitra ao anao mivoaka avy tany zany no nanodiny Jehovahandriamanitra anao hitandrina ny andro sabata jero tsara hoe tsarovo izy fa tamin'ny tanana mahery sy ahetsitra no itirano Jehovahandriamanitra mivoaka avy tany amin'ny tany fanadevozana tany amin'ny tany Egypte misy heviny lalina dia lalina paster io teny io matoa nampidirin'Andriamanitra ao anatin'ny didy folo ary ianao miteny hoe any an-danitra ny tena misy an'io didy folo mihitsy amin'izao fotoana izao any an-danitra any fa raha vakitsika ny Exodus paster Exodus toko 20 momba zay didy momba ny an'io any andiny favalo mitovy amin'ny didy momba sabata io any fa zao mivaka ny eto indray vakiko hatra mivoalokatra farany izy mba ho azontsika tsara izy mahatsiarovana andro sabata na masina azy enemana no iasanao sy anaovanao ny raharahanao rehetra fa sabatany Jehovahandriamanitra ao ny andro fafito ka aza manao raharaha kory ianao amin'izany na zanakao lahy na zanakao vavy na ny ankizy lahinao na ankizy vavinao na ny bibifimpinao na ny vahinao zay tavitra mba vavadinao fa enemana no nanaovany andimy faraiky amby folo dia zao izy hoe fa enemana no nanaovany Jehovah lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba amin'izay rehetra ho aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro fafito zany no nitainy Jehovah ny andro sabata sy nanamasinany azy tary amin'ny Exodus izy paster dia zao no teneniny hoe enemana no nanaovan'ny Jehovahandriamanitra ao lanitra sy ny tany ary nitsahatra izy tamin'ny andro fafito zany nitain'Andriamanitra ny andro sabata sy nanamasinany azy fa ato amin'ny Deutéronome izy dia zao ndray lazaina azy hoe tsarovo fa andevy ianao tany amin'ny tany Egypte ary tanana mery sy ny sandrahintitra no itirano Jehovahandriamanitra anao mivoaka avy tany io nefa dia ao anatin'le didy faefatra amin'ny didy folo any dia raha ohatra olona tsy mandinika tsara zany ianao ary zay mazava-dehibe le mianatra dia izy ianao fa samy hafa ve reto didy reto dia mivaly reo tsy samy hafa reo fa raha ihany reo fa mitovy zany eo anatrehan'Andriamanitra le hoe Andriamanitra vonanao ny lanitra sy ny tany ary nitsahatra tamin'ny andro fafito tamin'ny andro sabata mitovy ihany zay hoe tamin'ny tanana mahery sy ny sandrahintitra koa nanafana ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta trano fanandevozana samy manambara fanafana daholo zany na ity nanaovan'Andriamanitra nale narian'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany na le nanafana zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta dia mitovy zany ny asan'Andriamanitra ny zavatra nataon'ny tompo mitovy tsisy valaka mihitsy ny fijerin'Andriamanitra zany ary dia na dia samy hafa aza le fomba filazany azy dia mitovy ihany le zavatra tian'Andriamanitra ho lazaina ao anatin'izay zavatra tsy samy hafa koa reo fa ray ihany reo zay ny fanamarinana tiako lazaina pasteur ya marina zay pasteur Alvarez melohany idirako amin'izay resaka zay dia amafisikoely le anarana teo tsika moa eto Madagasikara zany no mipetraka pasteur ary teny malagasy ny ainatsika eto tsy ho vita mihitsy nianatra teny hebreo na teny arabo ratsy hoe hatramin'ny fahazazana mihitsy le ankizy no ampianarina mandra-pantitra ny zay vao afaka hotonona amin'ny teny hebreo dolidoly ty anarany ty ka raha ohatra ianao zany mampiasa le teny hebreo no mahararabe an'le izy dia tsy maintsy atao amin'ny teny hebreo daholo ny zavatra rehetrarehetra atao anatin'ity baiboly ty fa ny tsaratsara kokoa zany rehefa hoe tsy anaiky an'le ka hodisoana le anarana Jesosy dia ny tsaratsara amin'le mandiso an'le anarana Jesosy bataina ny entana dia mifindra any Israely mihitsy any mihitsy no mipetraka zany maka ino ty izy fifindra-monina dia mandray avion Iatsivato dia mescal ianao any Johannesburg dia aveo no mandeha makany aveo mandeha vol direct makany a Turquie dia milasa makany fa eto Madagasikara aloha mbola zay ny zava-misy eto ka ndraindray mantsy tsy mety amin'ny sasany izy io pasteur dia tsika zany milaza an'le zavatra marina satria miezaka mampiorooro vahoaka io fanambarana ny zavatra io ndraindray dia lay Jesosy Kristy tompo zay namonjy no lasa indray mandeha tena napalahelo fa lazainy le ranamana tavatsovaly zany anarana hoe Jesosy zany ny ansasandray lazainy fa 666 le anarana Jesosy Kristy tompo zavatra tena zany ny atao hoe blasphème zany blasphémie teny ratsy ny anaran'Andriamanitra ary tsy mahazo famelan-keloka ny olona ohatran'izany zany pasteur Alvarez lazany tenin'Andriamanitra hoe mivovela ataony ny rehetra amin'ny fahotana rehetra izay ataony fa fiteneny ratsy ny fanahy masina kosa dia tsy ka ny fanan'Andriamanitra no nampiteny ny olona nanoratra n'ity baiboly ty zay tsara mariana foana zay iverenako kely hoe andro sabata resanao teo
tsotra be le izy pastera ny andro voalohany amin'ny herinandro dia andro alahady ary ny andro alahady no andro nanomboana ny famoronana tamin'ny alalan'ny tenin'andriamanitra manao hoe misy mazava tsaratsara kokoa ianao raha nangana orinasa na nangana trano na anao fanambadinana tsy haiko inona zavatra tsanganao dia amin'ny andro voalohany amin'ny herinandro mba hatateraka an'ilay teny manao hoe misy mazava zany hoe ny fiandohan'ny zavatra anankiray zany raha anao zavatra ianao dia tsara foana amin'ny andro voalohany amin'ny herinandro matetika tsika rehefa manao batisa zao dia amin'ny andro alahady satria zay mihitsy lay fiatomboany famoronana raha ohatra ianao ka manangana fanambadinana tsy haiko hoe inona na anangana fototra trano dia ataovy amin'ny andro voalohany amin'ny herinandro andro alahady fa tsara io fa ny andro fahafito pasteur Alvarez dia ny andro sabata araka ny Genesis toko faharoa ny andiny voalohany sy faharoa sy fahatelo dia io zao soratra masina aminao hoe dia vitan'andriamanitra ny lanitra sy ny tany sy zay rehetra eo aminy ary tamin'ny andro fahafito dia vitan'andriamanitra zay efa nataony ary dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito ary zany no tahin'andriamanitra ny andro fahafito sonana masinany azy ary nitsarany tamin'ny asany rehetra zany hoe ny sabatana ny andro fahafito zany fonombola tsy teo ny zanak'Israely dia efa nitsahatra andriamanitra ary tsy ny zanak'Israely nanamasina an'izy voalohany na itsika fa andriamanitra mihitsy no nitahan'ilay andro no tahiny manokana zany io koa efa nisy fotoana nanazavana zany teto ny hoe ny fankataovan'ny olona zany tenin'andriamanitra zany dia manapirofo ary inony sy ametrahany fa andriamanitra namorona n'izao planeta tany zao zany hoe ny fivavahanao amin'ny andro sabata zany dia pirofo mitohaka amin'ny tenda fa izy andriamanitra namorona ny lanitra sy ny tany araka ty voalazany tenin'andriamanitra tamin'ny Genesis toko faharoa sy la Exodus toko faharoapolo teo hoe dia vitan'andriamanitra ny lanitra sy ny tany dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito tomboka asiany famoronana manambaran'ilay andriamanitra sy manome voninahitra azy hoe izy aneny namorona n'izao rehetrarehetra zao ny fivavahanao sy ny fahatsiarovanao lay andro ny sabata fa ny mifanohitra amin'izany kosa ohatra toerinao izy nefa ianao mbola tsy resy lahatra ozy ianao hoe tsy zany tsony raha laza efa mpahalalana efa tonga Jesosy dia tonga dia mametraka an'le hoe lavinao lay andriamanitra mpamorona ny lanitra sy ny tany nefa izy no nanao an'le namorona n'izao rehetrarehetra zao ary tomboka asian'ny famoronana mbola tsisy lalàna teo amin'ny Genesis toko faharoa io mbola tsisy Adama mbola tsisy Mosesy teo mbola tsy nisy adventiste teo mbola tsisy vaon'ny oloko mivavaka sabata teo na hoe fiangonana fa mivavaka sabata mbola tsisy jiosy fa izy andriamanitra no teo ka tomboka asian'ny famoronana le izy pasteur Andrianena Alvarez ny andininy didy fahadimy teo izy manao hoe manajany renao sy ny reninao mba ho maro andro ianao ary mba hita soa amin'izay tany any amin'ny tany zay omeny Jehovah Andriamanitra ho anao any amin'ny Efesiana toko faha 9:2 izy dia ozy izy hoe manajany renao sy ny reninao fa zany ny didy voalohany misy teny fikasana raha olona manana fatakarana ny mpino na kristianina anankiray dia nzara tonga voalohany eo an-tsainy pasteur dia manaja ny ray aman-drenina hitany masoandro indrindrandrindra amin'ny tonotona tahaka an'izao raha mbola manana ray ianao na manana reny ianao dia zay le kolotsaina malagasy le kolotsaina malagasy ane tena zavatra ngeza be le hoe manatitra solombody akoho manatitra solombody akoho zany hoe tena fanajana ny ray aman-dreny mihitsy zany hoe manatitra vody akoho zany satria ao amin'ny vody akoho io tena tsilokanina ho an'ny olona mpihinana an'io akoho io zany rehefa manomboka amin'ny tombotombo ny taona dia mahita fa ny vody akoho no matsiro indrindra amin'ny akoho zay ny fandaniana zany ny zavatra io ka rehefa naterana solombody akoho ny ray aman-dreny dia maro-panajana azy ary dia mirarakompana ny tsodrano maliova malasana ho ambin-java tsaiky moa ny tena tian'le hoe manambin-java-manasatra sy ny maro samihafa ikapa hitany tonony mandidy ahitany vaniny ho lasa lavitra ny ianareo dia ho tonga amin'ny ambony rendra raha vao maheno tsirokanina le ray aman-dreny dia mibaradaka ohatraohatran'izany io zany pasteur ka zay leo manajany renao sy ny reninao na mamilava ny ray aman-dreninao na mpanompo sampy ny ray aman-dreninao na raiky amby folo ny vadiny dadanao dia ajao izy satria nahitanao masoandro dia ajao amin'ny maray aman-dreny azy fa tsy hoe ajao amin'ny adalanina hoe manarany adalana taony tsy zay mihitsy le izy pasteur na hoe mindana manaraka azy manao ny fomba tsampy any tsy zay mihitsy dia eo ihany koa ohatra hoe manana ray ara-panahy ianao na reny ara-panahy zay niteraka anao tao amin'ny tompo zay nanabe anao tao amin'ny tompo ny taizany ara-panahinao manajany reny rainao ara-panahy reny na tsy mibavaka antsony azy ianao dia ajao izy amin'ny fotoana tahaka an'izao ihany koa ny fanaterana solombody akoa ohatra nyreny amin'ireny ray ara-panahy reny pasteur tena mahaiza manararoatra mihitsy satria dia atao anatin'ny baiboly atadio tsara misy lakleany daholo ny fitahiana rehetrarehetra misy vanim-potoantsika tia mitsikerana manaratsy pasteur na io dadanao sy rainao ara-panahy io tsikerainao aratsianao fa ny marina raha baiboly manaja an'io ianao
dia amin'ny fotoana ohatran'izao maro-panajana manatona azy mangataka tsotra manatona azy dia manomeza solom-body akoho ihany koa tahaka ny fanajana an'ilay ray aman-dreny aranofo teo zany a pasteur Alvarez sao dia misy tsindrim-peo amin'izay aloha melohany idirantsika manaraka am'izay resaka hoe manajana ray sy ny renina zay tena zava-dehibe zay pasteur satria anisany andriko lisy pasteur hoe efanao zavantsika teto hoe ny secret mahela velona atao anatin'ny baiboly akoatran'ny fisakafoana tsara ohatrany hoe misakafo ara-dalàna dia manaja ray aman-dreny dia tia an'Andriamanitra salamo 1:25 hoe ofokisako faela vela izy satria niraikitra-pity amiko dia manaja ray aman-dreny araka le tena hoe andrina kely an'izay fanajana ray aman-dreny zay akoatra ny tonotona zay zava-dehibe pasteur ny atsarovana azy ray manokana na dia manankarena hoa ny ray aman-dreninao manana noenao mifijerinao anazy dia zao raha mbola manana ray aman-dreny ianao dia le zavatra le vokatry le asanao ny fikelezanao aina mihitsy amin'ny karamanao mihitsy amin'ny volanao mihitsy no anomezo ny ray aman-dreninao fa tena mamyaminy tena mambe amin'ny ray aman-dreny pasteur ary raha ohatra hoe lavitra be ny ray aman-dreninao levaso amin'ny Airtel Money levaso amin'ny Airtel Money na Orange Money raha tsisy Airtel Money izy manana telefona izy dia zao vida amin'ny telefona izy dia vida amin'ny puce izy misy compte to dia sokafo ny compte dia alefaso any ny vola kristianina ve anao dia tsy malala mameo ny ray aman-dreninao araka ny teny pasteur ihany koa na ohatr'izay koa ny ray aman-dreny ara-panahy ndra izy moa ny ray aman-dreny ara-panahy ny olona nampianatra anao ny toriteny ny olona mampianatra filazantsara anao olona nao batisanao olona mitaizanao manoro hevitra anao dia ny olona mitoriteny taminao mampianatra anao reny ny ray aman-dreny ara-panahy dia mila tsarovanao ihany koa izy reny pasteur ary tsy ndray mpandeha tsarovanao anatin'ny taona fa tsarovana matetika arak'izay azo atao mihitsy arak'izay azo atao mihitsy ary aroto ny fotoana nananao andreny ray aman-dreny reny araroto satria mandalo ihany izy reny pasteur ya tena zay mihitsy le izy pasteur Alvarez matetika ny andraikitra ny ray aman-dreny ihany koa moa zany dia mitsotro rano ny zanaka satria zanaka na zanaka ara-panahy na zanaka aranofo tena fay mihitsy ary tsy tafavoaka-tsony mihitsy ny fiainany vokatry ny teny nataon'le ray aman-dreny hoe ianao ndray dia tsy ho tafavoaka ianao ndray dia ohatran'izao soatran'izao ianao misy pasteur ndray dia manozona an'le zanaka ara-panahy hoe raha vao miala apy dia voaozona tsy manjara ny zavatra ataonao tsy fitiavan-janaka zany pasteur rehefa tsy tamanao aminao izy aloha izy andeha tsika tsy mbo sarotiny amin'izany mihitsy atao amin'ny fiangonana misy atsika hoe rehefa tsy mety amin'ny olona ato dia izy mihitsy miteny hoe andeha ho akarianany zay pasteur fa any ny tena marina kokoa hina moa ny zavatra lehibe mihoatran'izany raha misy marina kokoa tsy aloha ve hoaniko ho any an-danitra ane le olona zay ny tena ngeza be ka atao in'ny ato fa rehefa mahita ny tsaratsara kokoa izy aloha izy andeha fa ohatra hoe ray aman-dreny aranofo tsy tokony anozona ny taranaka ao ianao io koa zany izay le andraikitsy le zanaka ndraindray zany le vonantonalana le vonanto vavy manao tsinitsinina n'le rafozana ao ny teny hoe rafozan-doza tsisy ilanina azy sy ny sisa dia omeny anara-petaka eo le rafozana ramatobe molotra be vatakorona sy ny sisa na atsony amin'ny anarany vigavigana atsony amin'ny anarany mihitsy fa rehefa le mana de mama mody mama rehefa le mananona fa ny ambadika any mety tsara velatsy petahana orona be soka be salany sokobisy molotry le any amin'ny raha vaviny any izy mifosa dia tena teny aminao mitondra ozona ny teny alokon'ny vavany rafozana amin'ny taranakao fa zay le baiboly ny baiboly tsy tara mihitsy pasteur manajany ray nosy ny reninao mba ho maro antro ianao izy manaraka diosy aza mamono olona tsotra be io na mivantana na akolaka ny famonon'olona dia reny le hitatsika tifirina amin'ny basy reny le dahalo mamono olona reny zany dia voaheloko ny tena condamné mihitsy reny raha ny baiboly ny jerena fa eo koa le famonon'olona kolaka ohatra hoe reny mpianakaviana amin'ny toe-jaza herinandro dia esolona le zazakely famonon'olona zany famonon'olona zany ary tena zava-doza be zany eo anatrehan'ny tompony hoe manao avortement io zavatra ratsy be io pasteur fa anisan'ny famonon'olona ihany koa ny hoe manamanam-bola ianao dia angalarinao ny tanin'olona dia ongotanao satria na vita titre na vita borne ianao am'le tany diso hoe za manana taratasy ara-dalàna nefa misy olona ray aman-dreny be teo 20 taona 70 taona nipetraka teo dia ny ranomasony no mijo satria tsy manam-bola iadiavana aminao zay le hoe zay le hoe vato atody miady amam-bato dia lasa izy mandeha fa mamono olona zany pasteur ary mijinja ny vokany ireny olona pisoloko tany mba hoaka rehetrarehetra mpangala tany milaza manam-boly reny ho hitatsika ao anytoyany io fa io ane misy toyany le fiainany ny manaraka eto dia ozy izy hoe aza mijangajanga ny endrika fijangajangana rehetrarehetra izany hoan'ny ina moa le mijangajanga za zao ohatra hoe manambady ka mampirafy any ambadika any mijangajanga ny anaran'izay ohatra ianao mandeha mivaro tena mijangajanga anao zao ny anaran'izay
olona tsy manambady ianao nefa miaraka man'olona tahaka ny fomba mpivady mitsangajanga ianao zao ny anaran'izay niafatra de osy tenin'andriamanitra hoe aza mitsangajanga paster Alvarez zay fitsangajangana zay paster de namafisin'i Jesosy moa zay ny testamenta vaovao ny izy mijery vehivavy ka milaza ompony de efa mitsangajanga sahady ary eo amin'ny andimy faina amby folo de aza mety vavolombelona mandainga nameloka ny namanao ozy ny tenin'andriamanitra hoe nareo izy de zanaky ny devoly rainareo satria izy de mpandainga hatramin'ny voalohany ny devoly zany ny tompony ndainga sady rainy lainga paster raha misy karazan'olona zany a tsy mety mahazo aina mihitsy raha tsy mandainga kely ary misy zavatoza be mihitsy am'le hoe premier avril hoe fetiny lainga de manaroatra mandainga daoly a hay zany tena raha ny tenin'andriamanitra mihitsy zany lainga zany a matombo andriamanitra amin'ny teny aza mandainga de misy zavatra ny ambady any zay tsy fantatsika mihitsy ny vokadratsiny zay fandaingana zay ka de zao raha efa nandainga anao de lao zay lainga zay a na lainga masina io na lainga tsy masina lainga aloha mifahitako anazy tsisy masina fa ny lainga dia raha mamakitsika ny apokalypsy toko faraka amin'ny roapolo andiny fahavalo de ny osa sy ny tsy mino ny vetaveta sy ny mpandainga rehetrarehetra sy ny ty lainga de ho any amin'ny fariafo sy ny fara avokoa ary mbola mafisiny amin'ny apokalypsy toko faharoa amby roapolo fa very ny olona mpandainga dikan'izay zany paster dia ireo olona rehetrarehetra manao fijoroana vavolombelona mandainga de misy sabatra miandry an'izy ireo fitsarana matahotra miandry an'izany olona zany ny farany amaranantsika azy dia ozy ny soratra masina hoe aza mitsiritra ny vadiny namanao na ny fananany na ny ombony na ny borikiny na ny kizilahiny ny ankizivaviny aza mitsiritra rehefa vadiny namanao de aza mitsiritra samy hafa amin'le fijangajangana teo izy io le fitsiritana zany hoe fanirian-dratsy ao anaty ao a hoe naninona raha itsiny ny vadiko na efa vadin'olona izy de mitsiritra ianao a afa ndray le hoe mijery a afa le hoe mijery ohatra hoe misy olona mandeha ny amin'ny arabe dia mijery anao ko ianao mivetsa hita lehilahy sy vehivavy foana isan'andro fa le hoe mitsiritra ianao de maniry ao anatinao ao de tena ilainao mihitsy le izy fa hotana mahafaty zany paster Alvarez ary nahavariana de tena nisan'izy ireo dia Andriamanitra ny nanoratra azy nosoratan'Andriamanitra tsisy diso mihitsy hatramin'le hoe aza mangalatra moa ny adintsika teo de nandany andro Mosesy 70 andro indroa andro aman'alina i Mosesy no nifatiana tao amin'ny tendrombohitry Sinay paster naka an'ireo redidy ireo le voalohany moa zany vaky le didy nyvakiny Mosesy no niatezerana tamin'le fampotsampy de niverina ny fatian'ny 70 andro sy 70 alina faharoa izy mba azahoana ny didy io de mbola niteny ihany Andriamanitra mbola reo ihany ny tenin'Andriamanitra zany confirmen'Andriamanitra tao anatin'le fifadikanana faharoa 70 andro sy 70 alina nataon'ny Mosesy fa maro ny reto didy folo reto de averiko vakiny ndray mandeha izy amaranako azy melohan'ny amarana anazy mivavaka satria masoa voalohany indrindra masoa ny ara-panahintsika ny fakataovantsika ny tenin'Andriamanitra ary indrindrandrindra masoa ny vatatsika misy fiatraikany amin'ny ara-batana zany fakataovana ny didy folo salama ianao ary ny fahatelo de lasa manana fahazavan-tsaina ianao anatin'izany rehetrarehetra zany ary lasa faefatra lasa manana fifandraisana misimisy kokoa amin'Andriamanitra ianao rehefa miainao anatin'izay le sitrapon'Andriamanitra zay ny voalohany toisozy aza manana Andriamanitra hafa ny faharoa aza manao sarin-javatra voasokotra ny fahatelo aza manao nonom-poana ny anaran'i Jehovahandriamanitra ao fa efatra mahatsiarova ny andro sabata ny fahadimy aza manajandrany osy ny reninao ny fahenina aza mamon'olona aza mijangajanga aza mangalatra aza mety ho vavolombelona mandainga ary aza mitsiritra zay le fiain'le izy paster Alvarez no tenenina teto zany teny zany a ho fampianarana ao atsika rehetrarehetra tsy fotom-pampianaran'ny paster tovina rivotra marivony sy Andry Alvarez zany fa ato anatin'ny baiboly zany tompoko de Deutéronome toko 15 zany ary tsy azontsika andalovana fotsiny tsy azontsika andalovana fotsiny zany paster Alvarez ny soratra masina de milaza manao hoe moa mahafoana ny lalàna amin'ny finoana vatsika sanatria zany fa mampiorina ny lalàntsika zany hoe rehefa tonga ny finoana de Jesosy Kristy tsy hoe rava ny lalàna fa vao maika mampiorina ozy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matthieu toko 10:7-12 izy hoe tsy ho tonga ny rava ozy fa nitateraka zany hoe tsy tonga Jesosy hanapotika fa tonga Jesosy hanatanteraka zany hoe ao amin'ny Jesosy Kristy tompo zany ny fahamarinana rehetrarehetra takin'ilay lalàna paster tsy hoe rava le lalàna rehefa ao Jesosy fa le fahamarinana rehetrarehetra rehefa tonga Jesosy Kristy tompo de tanteraka lasa tsy mavesatra le didy ozy ny tenin'Andriamanitra rehefa tonga Jesosy Kristy tompo raha olona ranofo zany ny mankatohany zany teny zany de mavesatra zany fa rehefa nateraka indray za nandray an' Jesosy Kristy tompo ka nandray ny fanahy masina de na ny sabata raha ohatsy ampy paster tsy ampy zany sabata ivavahany zany
ny olona ambany lalàna no mivavaka sabata fotsiny fa ho amin'ny olona ambany fahasoavana mivavaka lahady latsinainy talata alarobia lakamisy zoma sabotsy lahady ary amin'ny alina aza mbola manao alim-bavaka tsy ampy le fifaraisana amin'andriamanitra zay le hoe rehefa nateraka indray ianao dia mavita be lavitra noho ny takin'ny lalàna zany paster Alvarez ny olona ambany fahasoavana dia lazako aminao paster Alvarez fa manana fotoana foana ivavahana amin'andriamanitra ary mieritreritra ny tena no tsy ampy mihitsy aza ny fotoana ivavahana amin'andriamanitra fa ny olona ambany lalàna tsy manam-potoana ivavahana izy andavanandro fa ny sabata ihany sabata maraina misivika hatramin'ny 1 dia nilady ariva mijery film Van Damme mijery film ny Jackie Chan mijery film ireo karazana film maro samihafa rehetrarehetra izy io karazana série maro samihafa rehetrarehetra dia reny horera sy vampira reny mijereny satria sabata ny andro ny tolakandro arivariva zany na mijery baolina na mandeha mampiady akola ny ambanimbany voatra rehetra na mitsangatsangana ny ambodikininina any satria sabata ny andro fa ny olona ambany fahasoavana zany dia tena mivavaka be mihitsy izy rehefa sabata pastera ary dia mbola miazakazaka koa izy ny alady latsinainy talata alarobia lakamisy zoma sabotsy ohatraohatran'izay izy paster Alvarez ivavakantsika efa vakiko ty andiny fa 4 amin'ny détournement toko 5 ty andriamanitra mihitsy ny tena ty manao hoe engane ka mbanana foto zany izy atahorany azy hitandremany didiko rehetra mandrakariva mba hita soa izy sy ny taranany mandrakizay ny anaporofona moa fa manana tahotra an'andriamanitra ianao dia na dia mino an Jesosy ary dia ny fankatoavanao ny didiny sy fitandremanao ny didiny mba ny fitarihan'ny fanahy masina izy koa paster mila fitarihan'ny fanahy masina koa izy le fankatoavana ny didin'andriamanitra mila fitarihan'ny fanahy masina mbola ijerevantsika zay orena kely eo miasa ny fanahy masina zay fa rehefa vavakantsika aloha sotra ny tompo ary amin'izao fotoana zao raha eo dia misotranao zay amin'izay fampianarana ny amin'ny didy folo zay zava-dehibe ao anay mianatra ny didy folo mba hanan'ilay tahotra an'andriamanitra ozy ny teninao manao hoe raha ty ahy nareo dia hitandrina ny didiko ary tsy mazevatra ny didiko tompo meo anay ny ho tianao ho tia ny teninao anana tahotra anao akato ny didinao ozy ny teninao manao hoe tsy izay manao ampotompotompoko no andova fanjakan'ny lanitra fa zay manao ny sitrapon'ny raiko zay ny an-danitra ny sitraponao dia efa nambara ny teneninao teo tamin'ny alalan'ny fampianarana ny amin'ny didy folo dia meo anay tompony fo endry mba katoavana ny didinao mba hanarahana ny didinao mba hita soa zay ho lavandro ianana any amin'ny tany zay nomenao anay mba ho sambatra sady ambinina ary iaina amin'izany hoe fiainana be deabe fananakarena fiainana tonga lafatra zany be deabe tompony olona mijaly amin'izao fotoana zao manaraka an'ity fantaran'ity fijaliana fahoriana korotana ny olona mena amin'izao fotoana zao dia misy olana amin'izao fotoana zao na ny tokantranoty mety eo anatin'izay fikorotana zay no tsy fankatoavana didin'andriamanitra no fantikanana io didin'andriamanitra zay nambara teo dia korotana ny tokantranony vavaka manokana amin'izao fotoana zao ny korotana rehetra ny ozy ny fantikan-dalàna rehetra amin'izao fotoana zao amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny tokantrano miala amin'izao rahalahy sy anabavy zao afaka zao rahalahy zao misaotra Jesosy amen iany tompoko atrio indray ny fandarantsika androany mitoy ihanytsika amin'ny toko hafa indray raha ampitsy ho paster Alvarez miazakazaka ihany izy ty na dia somary milamindamina kely aza vitatsika io ary hotain'andriamanitra hitondra soanao ny fampianarana ny tenin'andriamanitra tompoko hitondra fiainana be deabe ho anao ary indrindrandrindra hitondra ny famonjena ny ara-panahinao andovatsika ny fiainana mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amen tainy tompotompoko tainy tompotompo manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalina ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazana izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao maraina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Hertina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony manasantsika rehetra tompoko